voalohany de fisaoran'Andriamanitra lehibe a maty maro ny amboany moa zany fa 24 ny volana desambra de mifanaraka ny tao amin'ny birao fa tsy maintsy asiana hetsika ihany amin'ny mahatamy any tamy ahy satria zay ny antom-pisian'ny tanora mietsehatra de ny hoe ady amin'ny fitiavan-tena fandraisana andraikitra tsisy takalony ka mitondra fanampiana kely zany a tately tapabata ho an'ireo zoky olona teny efa hita hoe efa lehibe a teto amin'ny fokontanina Ambatokaranana fa teto zany no ivon'le fizarana fa misy koa any amin'ny fokontany hafa ohatrany hoe Aninanisana de natambatra amina fokontany maromaro anankiray zany a ny fokontany maromaro a mba tsy hiparitaka loatra le fizaranan'le izy ka ny antony moa de hitatsika amin'izao akatoky ny fankalazana ny fetin'ny krismasy a sy ny asaramanitra 5 sy 2 de manana andraikitra tokoa ny tamy ahy satria ny nafantarana ny tamy ahy de ny resaka sosialy a fa tsy hovaliana amin'ny adilasy ny resaka tsy mitondra soa ho an'ny vahoaka ka zay no hijoroana iantrany satria ny tamy ahy de manana an'le maka an'le tarigetra an'ireo mpitolona tia tanindrazana tamin'ny 7/17 hoe raha mitolona izy ireo a de nohoan'ny firenena ray manontolo no nanolorany ny tenany fa tsy ny tombontsoa manokana na tombontsoana tompona sala amin'izany fa ho tombontsoan'ny malagasy mpiray tanindrazana ka zay no ilofosanay hatrany ny hoe manana andraikitra zany ary tsy terena moa fa vokatry ny fo sy ny fitiavana le izy de aseho anay amin'ny alalan'ny asa ny ady amin'ny fitiavan-tena sy ny fandraisana andraikitra tsy misy takalony fotsimbary aloha zany le izy amin'ny akapobeany satria rahantsika mahita amin'izao fiainana izao a fa teny efa any ambany voalohan'ny tsifisiana mihitsy ny akamaroniny tokantrano tsirairay a ka le izy zavatra tsy adita taona fa mariky ny fifankatiavana hoe na ao anatin'ny fahasaranana aza de misy hatrany ny fifankatiavana sy ny fihavanana malagasy a izay tsy ho maty momoky ny fitiavan-tena fa seho an'ny tamy ahy amin'izay toerana rehetra alehany eto amin'nosy i zany moa de efa manana ny tompona andraikitra isaky ny fokontany a isaky ny distrika isaky ny faritra ny tamy ahy de anjarany taty amin'ny fokontany zany mahalala hoe iza ny tokony ahazo an'le fanampiana ka ny vaovao be a de manome izay eo am-pelatanany.